Faly indray miarabantsika rehetra amin'ity androany io ity ary dia misaotra ny tompo isika ny amin'ny fahafahantsika mbola fampizara indray a androany. Ao am-bokyn'ny Lioka toko faharoa ambin'ny folo ao a, ny tompo dia nanao fampitandremana ho an'ny mpiaraka aminy rehetra sy ho amin'ny mpianatra hoe mitandrema ianareo ny amin'ny fieremana fa ny ain'ny olona dia tsy miankina amin'izay ananany. Ao am-boky Matio toko telo ambin'ny folo ihany koa izy dia nanao fanoharana anankiray a mikasika ny hoe nivoaka ny mpamafy mba hamafy a, dia misy karazany efatra moa ny tany izay namafazana ny vofa, ny anankiray amin'ireo ihany no mifandray amin'ilay Lioka toko faharoa ambin'ny folo a, dia tsina fa ny voa izay nafafy a teo amin'ny tany a izay amoron'ny tsilo. Ny fiarahana amin'ny tompo raha lasaina bavy a, tena misy zavatra izay tena fahavalon'ny fitomboana ara-panahy ary misy zavatra izay tena asian'ny tompo tsindri-peo mihitsy, dia tsina fa ny atao hoe fieremana. Ny atao hoe fieremana dia fitadiavana misimisy kokoa hatrany, fitadiavana ny tsaratsara kokoa foana. Rehefa manana zavatra kely a dia te hitombo a, te hitombo a, te hitombo a, te ahazo foana, te ahazo foana, te ahazo foana. Mifanohatra mihitsy amin'ny finoana izy io satria ny finoana dia zao a, ny finoana tena fitokisana mihitsy ny fitondran'Andriamanitra. Hoe nininona eo am-pelatanako eo a, dia tsy izay eo am-pelatanako ny mamaritra na mamaritra na inona na inona fa Andriamanitra mitondra ny fiainako. Dia ohatr'izao le izay aloha zany le fieremana ao amin'ny Lioka toko faharoa ambin'ny folo. Dia ohatr'izao indray le Matio toko fahatelo ambin'ny folo zany rehefa miresaka izy mikasika an'le hoe voa izay nafafy teny amin'ny tany amoron'ny tsilo. Dia zao ozy izy, ny olona izay miaino ny teny ozy izy a faly eo am-piainoana, kanefa ny fiahiahinan'izao fiainan'izao sy ny filankarena mangeja ny voka dia tsy mamoy izy. Izany hoe le olona tena tia miaino ny tenin'Andriamanitra, le olona tena tia manompo, le olona tena tia manao karazan-javatra mihitsy, tena mety hoe mpiaino tenin'Andriamanitra, mpiaino hira sy ny sisa rehetrarehetra, kanefa tsy misy vokatra ao anatin'ny fiainany le izy. Inona moa le vokatra tsy misy ao anatin'ny fiainany? Ny toetrany a tsy tena miova, ny fisainana tsy tena miova. Be dehibe amintsika ny manana olana ohatra amin'ny resaka hoe amin'ny vehivavy moa zany hoe zah be menomenona, tsy mety afaka fimenomenomana, zahko mora tezitra, zah ohatra falifaly kely indraindray dia nefa ohatrany tsy maharitra le fifaliana sy ny sisa rehetrarehetra. Dia androany te hiresaka aminao hoe ny antony reny zavatra rehetrarehetra ireny dia satria ny fotsika na dia mandray ny tenin'Andriamanitra azy dia tsina fa lay vo, izay mihitsy ny fanazavan'i Jesosy hoe ny mpamafy dia tsina fa ny mpitory teny na ny zanak'olona tamin'ny andro zany dia Jesosy Kristy ilay mpamafy. Ny vo dia tsina fa ny tenin'Andriamanitra, fa lay tsilo dia tsina fa ny fiahiahinan'izao fiainan'izao sy ny filankarena mangeja an'ilay teny dia tsy afaka mamoa izy. Androany raha lasaina bavy ny zavatra izay hitantsika ao anatin'ny fiainantsika dia zao be dehibe ny teny izay mety efa renao, fa manahoana ny vokatra ilay izy. Raha miresaka ohatra ny tenin'Andriamanitra ao am'boky Matio toko Galatiana toko fahadimy andinin'ny faharoa amby roapolo, reto avy ny vokatry ny fanahy: fitiavana, fifaliana, fiadanana, famoram-panahy, fanaovan-tsoa, fahamarinana sy ny sisa rehetrarehetra. Rehefa miresaka an'izany ny tenin'Andriamanitra dia manahoanantsika eo anatrehan'izany zavatra izany? Tena tsapantsika ve zany zavatra izany? Sa inona ny zavatra tsapantsika ao anatin'ny fiainantsika? Fa ny zavatra mitranga matetika dia zao: fantatrintsika ny teoria, fantatrintsika ny verset biblika, fa tsy tena hitantsika ao anatin'ny fiainantsika hoe izay tokoa ve. Inona ny antony? Satria ny fiahiahinan'izao fiainan'izao sy ny filankarena mangeja an'ireny voa ireny ka dia tsy mamoa izy. Ianao mba te hanao ny fahamarinana ihany, fa saingy izao fiahiahina an'ilay fiainana, dia ahoana ny rapitso nefa, dia ahoana ny tokony ho atao amin'izao, dia lasa indray miasa saina. Iny fiasa saina iny dia efa tsy mitondra fifaliana ny anatinao satria ny sainao rehefa miasa foana dia tsy tafafantoka intsony ianao anatin'izany fifaliana izany. Arakaraka ny asan'ny sainao ihany koa mieritreritra ny hoavy sy ny rapitso sy ny zava-mitranga rehetrarehetra, ireo zavatra miseho rehetra, ny zavatra ratsy rehetrarehetra hitan'ny masonao, ny aretina ihany koa ohatra, ny olana tsy mety mivasa ny sisa rehetrarehetra, dia voageja ilay teny. Fantatrao ihany ny fanambaran'ny tenin'Andriamanitra, fantatrao ihany ny minoa, fantatrao ihany ny hoe aza manahy, fantatrao daholo ny verset biblika, fa tsy mitondra nininona ao anatin'ny fiainanao ilay izy satria maninona? Ny fanahinan'izao fiainan'izao sy ny filankarena mangeja ny voa ka tsy mety maniry izy. Androany zavatra izay fampizarantsika tsotra dia izao: raha tiantsika ny tompo, raha tiantsika ny hisy vokatra ny fiainantsika, raha tiantsika ny ho vavolombelon'i Kristy, raha tiantsika ny aina ny sitrapon'Andriamanitra,
raha tiantsika ny feny fifaliana, feny ny vokatry ny fanahy, raha tiantsika ny ala ny vokatry ny nofo rehetra izay tany Saint Paul. Ao amin'ny Galatiana toko fadimy andiny fahasivy ambin'ny folo, dia izao ny fahavalonao dia ny fanahinan'izao fiainan'izao sy ny filankarina. Mianina amin'izay anananareo izy izy Paul eo amin'ny Timoty voalohany toko fahaenina, mianina amin'izay anananareo, mianina amin'izay anananareo, misaoran'Andriamanitra ny amin'izay rehetrarehetra anananao. Raha mbola maditra vadinao, misaoran'Andriamanitra ny amin'izany toejavatra zany, fa manana plan izy izay ny atao hoe mianina. Misaoran'Andriamanitra ny amin'izany, raha mbola tsy mahainy zanakao, raha efa nanitsy ianao, efa nananatra ianao, fa nanao an'ity rehetrarehetra ity, misaora ny Tompo, midera azy, mankalaza azy, manomeza voninahitra azy, dia matoki ny fitondrany mahagaga, fa izy mahalala izay tokony ho antsika. Fa ny fiahiahina izao fiainan'izao a dia tsy mampandroso antsika ary mampatonga antsika feno fangidiana, feno amin'ny teny frantsay angamba izy mety azoazo sasany kokoa, amertume, fangidiana avy amin'ny teny hoe mangidy amin'ny teny malagasy a, lasa feno an'izany zavatra izany. Dia rehefa feno fangidiana ny anatin'ny olona dia ina zavatra mitranga, lasa be menomenina, lasa tsitohinina, lasa mila vaniny, lasa mora tezitra sy sisa rehetra, satria maninona? Feno fanahiana any anaty any, dia reny fanahiana ireny mangeja ny vo ka dia tsy mety maniry izy. Mino fa tsika rehetrarehetra ireo samy maniry mba hitondra vokatra tsara daholo. Sika rehetrarehetra ireo samy maniry mba tena ho vavolombelon'i Kristy any anatin'ny toeram-piasana, any anatin'ny toeram-pianarana, anatin'ny zavatra rehetrarehetra izay ataontsika, ny vahaolana tsotra sy ny lalana tsotra. Mampianatra foana ny apôstôly Paoly hoe mandeha anaraka ny fanao a, dia tsy hatanteraka filan'ny nofo ianareo, tsy ho filan'ny nofo ny fahavalonao, tsy ho fimenomenomana ny fahavalonao, tsy ho fitarainana ny fahavalonao, tsy ny toetra ratsy ny fahavalonao, tsy le mora tezitra ny fahavalonao. Tsy fantatro, tsy haiko avy izay fahalemena hitanao anatin'ny fiainanao tsy ireny rehetrarehetra ireny, fa ny fieremana, ny fiahiahinan'izao fiainan'izao, ny filankarena, ireny ny fahavalontsika. Rehefa afaka amin'ireny ny fontsika dia afaka ny hamokatra isika eto eo anatrehan'ny Tompo. Ireny hoentina eo anatrehan'ny Tompo hoe tena ongoto izany Jesosy. Vao misy fotoana ianao mitady anahy, tena hoentina eo anatrehan'ny Tompo, izany ny ilana fiainam-bavaka. Vao misy fotoana mitady anahy dia efa miresaka eo anatrehan'ny Tompo: Tompo, tsy tiako isan'izany anatin'ny fiainako, tsy tiako isan'izany any anatin'ny foko, tiako ianao ny ameno any anatiko rehetrarehetra any. Dia rehefa izay ny ao am-ponao a, rehefa izay ny ao anatinao a, dia ho hitanao fa isy vokatra ny fanomponan'ny Tompo a, ary androso isika amin'ny fahalalana tsara ny Kristy. Izay indray ny afatra ho antsika amin'ity andron'io itya. Mametraka veloma, mandra-piona, mandra-pitafa, samy tahiny Tompo daholo, veloma tompoko.